Thank you.
ny ary dia ankasitrahana fentsika rehetra izay manaraka ny fandarana amin'ity takarivan'ny alahady ity a Coulissant TV a. Mpanakanto ataontsika hoe mety tsy hizoviana amintsika intsony satria mpanakanto ihany koa no nipoirany loharano izany tarikary manga mandimby izany a. Eto miaraka amintsika eto a miresadresaka amin'ny solotenan'ny tarika ihany koa i Tina sy Izoly a, izay Tina moa izany zanatra vavin'ny Bakomanga, Izoly kosa dia anisan'ny vavimatohany izany Bakomanga, nanana ny toerana, nanana ny lazany ihany koa teo amin'ny sehatry ny mozika izany a. Dia arabaintsika izy mianadà tonga soa tanatin'ny fandarana. Mba miarabantsika ny an-tokantrano manaraka tsy tapaka ny fandarana Coulissant TV. Torak'izay faly mialabany laingo dia faly miarabantsika rehetra mpijery tsy tapaka ve plis. Hoy aho hoe ohatra mahita ny Bakomanga izany a, folo fotsiny na samihafa azy hita mihitsy hoe vavimatohany. Ry manga mandimby, ndao tonga dia alefantsika ny fizarana ve, mpampafantarana ihany koa ve a, efa fantadaza ilay hoe Bakomanga. Ianareo ihany koa anisan'ny voavolavola tao anatin'izany tarika Bakomanga izany. Ankehitriny misy an'ilay hoe ry manga mandimby, io hoe ianareo anazava azy. Ilay hoe ry manga mandimby, ilay hoe ry manga mandimby, voaingany izay no anangana an'ilay hoe ry manga mandimby. Fa ilay hoe i manga mandimby no efa nisy hatramin'izay izany, efa nisy hatramin'izay. Dia izay anisan'ny antony anankiray nahatonga an'ilay hoe ry manga mandimby satria nisy vondrona samihafa izay andeha hitambatra anankiray miherina indray ny sanganasana ataon'ny Bakomanga, ny sanganasana ataon'ny Bakomanga taloha. Izay tsy hita nataonay tamin'ny loatra, nataonay tamin'ny niaraka anazy tamin'ny fahazazanay sy ny fahalehibiazanay, fa izy mbola niaraka tamin'ny mamanay no nanao anazy. Izavy izany le ao anatin'ilay ry manga mandimby satria araka ny tenao teo hoe samy nisy toko hoe samy nisy ny aviany avy ianareo ao anatin'ilay ry manga mandimby, samy nanana ny tezany azy avy. Manao ahoana izay ry Izoly? Le fitazana tao amin'ny tarika Bakomanga sa ry manga mandimby? Izy ao anatin'ny tarika? Le ao anatin'ny tarika izany a, misy an'i Tina dia Rery Tuba dia ry zareo reo ohatra nefa samy manana groupe-groupony. Dia nandeha izany ny hevitra hoe andaontsika inona tsy hamerenantsika ny hira izay efa nataony eny taloha. Marina fa hoe vakodrazana ny tena nahafantarana azy, fa be dia be koa ny hira rindrakira nataony. Dia hoe inona tsy hamoazantsika ilay hira madinika izany fataony eny taloha, satria vakodrazana misy a, fa ilay rindrakira izany mba hoe foazinay a. Dia izay no nahatonga an'ilay izy hoe andao mba hivondrontsika hamelona ilay zavatra efa nataon'ny olona teo aloha. Le fongafongan'ny olona izany ohatrany hoe zahako izany izao, ohatra anahako a, ohatra ny Izoly a, ohatra ny Mima, ohatra ny Sara ao anatin'ny daholo izany, ohatra ny Finaritra, ohatra ny Tina, anisan'ny hoe zaza tena tao an-tranony dia izay. Dia avy eo a misy an'i Erika Bosy a, izay efa manana ny maha-Erika Bosy anazy, ohatra ny Rery Tuba koa izao efa manana ny maha-Rery Tuba anazy a. Misy an'i Zaky William efa maha-Zaky William anazy a. Dia misy an'i Fensoa, Fensoa musicien tao anatin'ny voavolavola tao anatin'ny tarika Bakomanga ihany koa. Izany hoe efa olona somary efa nalala an'ilay fototra ihany izany. Dia anisan'ny nanampy anay be dia be kokoa hoe efa samy mifankazatra, mifampitaiza, ny efa tsy hotsonona eny a, dia mifampatsaiko. Mifankazatra hoe ianao fa taona firy moa no nalasan'ny Bakomanga izay? Tao anatin'izay hoe fahalasan'izay, ny taoarinan'izay no nanao ahoana? Sa hoe izao mihitsy vao hoe ino fa mivondrona daholo nareo dia ndaorangaza foazontsika ny zavatra nataon'ny taoarina ny nalasany aloha nisy an'ilay izy, satria tamin'ny 2020 izy zao maty a. Dia afaka telo taona izany izay vao nieritreritra an'izay hoe andao foazontsika ilay zavatra efa natombony taloha. Dia tsy ho avelanay ho faty kosa ilay izy, satria ho ampirimina fotsiny ary ve ilay izy fa tsy ho ampiseho vahoaka. Sady be dia be. Sady be dia be ilay hira mbola tsy fantatry ny olona. Dia izay no tena nahatonga anay hoe andao tsika hivondrona anao an'ilay hira madinika izay efa nataony eny taloha.
Ye, dia makasitraka anareo tokoa amin'izay hoe tsy mandraraka tany ny soa navelan'ny Vakomanga zay sy ny sanganasany sy ny kantony a. Indrindra moa mihaino an'i Zolmira dia tena ohatran'ny hoe Vakomanga ihany le feo a, hiaino eny an-tsehatra eny. Dia sa tianao andresaka izay fa ny hira ihany koa isan'ny mandravaka an'ity fiarahantsika ity atao anatin'ny fandana Coulisse TV a. Dia miverina ety antsika amin'ny resaka aorianan'izay. Manufa.
malo isana rasanao to mierker kisa janao manu cham to kumi udana bali masar kanum cerianao na tu jak ina suluka bali na tu bulai na rasanao kukum tu kapuk boya boya Demo
Eny ary, mitohy hatrantsika somary miroso lalindala kokoa any amin'ny hoe gadona tena voizinareo eo le hoe ny zanak'ira sa ny rindrak'ira sa inona tsara ilay izy. Izany isan'ny vakodrazana moa izany tena hoe nahafantaran'ny olona ny Vakomanga. Ka ao anatin'izay hoe mivam-potoana ihany koa efa mandroso amin'izao fotoana izao a, nareo taranany ihany koa mety manana ny fomba fijerinareo sy tondranareo an'ilay mozika. Ka inona avy mety hoe mandrafitra an'izay gadon'ny Rimanga Mandimby izay raha ny taona 2024 izany tsika io. Ay, arak'ilay tenenao moa hoe ny taona mandroso a ny fiovana sy ohatran'izany. De anisan'ilay gadona tazomina izany ilay hoe le loko mahabako ny mangahazo no tazomina. Inona moa loko mahabako ny mangahazo? Satria na tany anatina vakodrazana andraisana nanana ny loko mahafantarana anazy izany bako manga izany, angamba ny fantatsiraiko izany. De tazomina iny mahavakodrazana anazy iny fa ohatry ny ahoana indray kosa ny fitaizana namola volany anay tao? Ohatry ny ahoana le zavatra nataony fahizany? De ohatry ny ahoana ny amin'ny taona nandalovanay? De ohatry ny ahoana ny vanim-potoana amin'izao? De ireo izany no ezahanay hoe alô ary ho ataontsika tsy maintsy hanaraka vanim-potoana izany ianao mba tsy hanadino ny olona an'ilay izy. Mety hoe ho eniny ihany ilay hira efa tany aloha fa amina fotoana amin'izao fotoana indray. Satria hitanao manao mozika amin'izao fotoana tsy moramora intsony fa mila hitanao hoe sady tazomina ilay loko no tsy maintsy manaraka ny fenitra ahafahana mampiseho an'ilay sehatra koa. Izany hoe raha hovidiniko ilay izy a, vakodrazana ilay ny angano fa hoe ho modernisena amina mety hoe instrument ohatra na ny rythme ohatra ny zavatra ohatra izany. Satria ohatra anay izao a dia tazomina izany, tazomina ilay loko nampomba be Silangorona ao anatin'ilay mozika ataon'ilay Rimanga Mandimby. Satria izay anisan'ny loko anankiray izany, izay hoe anisan'ny loko anankiray raha hoentina ho any ivelany izy izany, lokon'ny Madagasikara anankiray ngeda be izay aloha raha izay. Mora samby eto an-tanàna koa hita foana ny loko nampomba be Silangorona eny amin'ny sehatra hoe gasy ilay izy nefany a mampiasa ohatra ny tony izao tsy instrument malagasy mihitsy nefany ampiasaina anatin'ny tarika, mampiasa kitara basy ny tarika, mampiasa clavier ny tarika, mampiasa accordion, mampiasa avant, mampiasa kabosy, zavatra ohatra izany. Ie, mazava tsara izay totika atao amin'ny voly a, totika hoe efa voavolavola atao anatin'ilay tarika Vakomanga. Misy fifampifehezana, misy fampitana sy fitaizana atao fa le feo ia tsy atrehako hoe eny atsika hoe amampianaka anareo dia mety ny ampita automatika ilay izy mianatsiny amin'ilay fomba fiteny fa nanao ahoana izay hoe ny ampita tany aminao tokoa ilay feo izay tena tsy adinoany maro ary tena feo miavaka ny feo amin'ny Vakomanga? Marina aloha fa tena hoe feo niavaka ilay feo an'neny a, fa zao kosiko aloha azavaiko a, fa misy moa tsy miolona azo milaingo hoe mipanakiana ve moa tsy maintsy misy manakiana fa mifanakianana tsy araisina hoe atezitra anay fa vao maiky izany mampisondra hoe anatsara anay zavatra. Fa ny feo mamamanga izany tena hoe naturel ny vatany ilay izy, dia le olona izany mijery hoe tena mitovy ohatra ny zaoso izao. Fa raha ny fahitako anazy aloha a, ny feo any dia lalaraka anazy any lalaraka anazy fa izany izany a le mamelo maso, mamelo maso ny zavatra efa nataony. Eny, miezaka ihany a izany a fa le kopikole aloha tena tsy misimisy miezaka manakaiky izany miezaka manakaiky satria izy tsy azo forcena. Fa indraindray aloha remarika hitako a, tsy haiko ny hoe nahoana anao no fa ohatra ny hoe rehefa manao spectacle izay indraindray a dia ohatra ny maheno feo an'izany a ohatra ohatrany hoe maheno rehefa ilay mandeha retour izany izy dia ohatrany hoe henona miserinany ihany ilay feo. Manampy ny mbanika tenenin'ilay olona hoe mitovy fa izy izany a mety hoe manalonaloka anay foana izy dia efa manao fety izay ao an-damosiko ianao izy rehefa izaho izao rehefa mihira dia ao an-damosiko izy dia mbola manosika fotsiny vavako. Mety ho izay eka izay tsy manaporofo hoe tsy maty ny mpanakanto fa eny foana ny sanganasany sy ny maha izy azy a, dia manaporofo an'izany tokoa izao hoe firesadresana atontsika hoe homage ho an'ny Vakomanga ihany koa ity fiarahantsika an'io ity a. Mbola misy moa ny hetsika izay ho karakarain'zareo a ho fantarintsika any amin'ny faraparan'ny fandarana e, fa hiampita amin'ny hira manaraka tsika dia verina mizavatra hafa indray rehefa avy eo. I'm not sure if I'm going to be able to do it.
Ataontsika hoe fototra resaka hoe vakotrazana sy ny manodidina ny vakotrazana. Resakantsika teo ny hoe taona 2024 manana ny fijerinareo manokana nareo, manana ny fikaonan-doha anareo amin'izao fotoana izao a. Tsy very ny fototra tazomina fa misy ihany koa ny azo hatsaraina. Manao ahoana ny famoronana anareo izany? Ankoatra ny hoe fanohizana sy hoe hira mbola tsy dia tena hoe navoaka ny Vakomanga tamin'ny fotoana androny. Resaka famoronana izany hatreto zahako no ny hira efa misy, izay hira efa misy, efa nataony Vakomanga daholo no manoratra ny hira sy ny hira nirany. Fa hoe ny resaka fanovana sy ny fandrindrana izany za aloha hatreto no mbola no manao. Fa ny tsirairaiko nefa ny malalaka be ao anatin'ny fikambanana hoe izay manana hevitra ohatran'izao a, izay manana satria samy manana ny rivotra ny tsirairay aby ao anatina mozika. Dia miezaka izany izay hoe mampiady hevitra koa izay anisan'ny zava-dehibe anankiray ao anatin'ny fikambanana hoe mampiady hevitra ho na ny hevitry ny anina fa ho ataon'izao ty hiry ity aloha tazomintsika aminanaovanyneny azy ihany a fa asiantsika am'le loko amin'izao fotoana ohatra na ohatran'izay. Manao ahoana izay fikaonan-doha izay re? Sarotra be re? Samy manana fomba fijery.
tena sarotra le fikao nandoa fa miezaka zany a mifampiaino de mifandefitra de mifanaja de rehefa voafehy zany zay a de mandeha ho azy le izy mandeha ho azy tokoa totika atao amin'ity mozika be zany aloha raha fahitako azy fa ny anarany no ankiniko aminareo ny fampahafantarana azy sy ny mety hoe anjara asany ao anatin'le tarika satria anisan'ny andrasany maro ihany koa zany famoronana sy sanganasana mpanakanto miavaka zany anaran'le zava-maneno zany a tuba ty de le hery a anaran'le le mpitsoka azy anaran'le groupe le groupeny zany le hoe hery tuba de izy io a io mihitsy ny basy ao anatin'le le groupenay zany izy mihitsy no milinina basy fa tsy haiko de zay resaka hoe anisan'ny soa anankiray zany hoe alô ara atao rivotra mihitsy indray atao rivotra mihitsy indray no basy fa tsy mba iafahana sy ialana am'le le fabempanao sotra n'izany lefa mahazatra de atreto zany zavatra hitanay aloha ny nampiasa azy raha hoe manao spectacle ohatran'izao zay mba nampiasa anazy fa misy mampiasa fa amina famadihana sy ny ohatran'izay ohatra ny groupe hery tuba io zao de manao famadihana ry zareo manao zavatra hafa raha ny fahitanareo ny vanimpotoana iainy antsika amin'izao moa efa be dia be mpitsoka mozika e be dia be ny eny an-dalana famadihana ihany koa sesisesy tamin'ity taona ity tena maromaro a manao ahoana ny toerany vakidrazana amin'izao raha ny fahitanareo azy raha mitaha mozika amin'ny ankapobeny manao ahoana ny toerany vakidrazana raha ny toerany vakidrazana amin'izao zany a azoko atao hoe hoan'ny groupe nisy anay aloha zany atramo nalasan'ny bakomanga sy na mbola teo ary bakomanga nisany hoe mahazo atao hoe marefo ihany raha hoarina amin'ny mozika hafa zany satria ny vakodrazana azo atao hoe nahazo tsy nahazo avara-patana loatrany raha sehatra ataontsika hoe sehatsara mozika zany zao raha araky ny fiseho a efa samy manana ny toerany daholo ny navitana toerana fa tsy mbola misy hoe ty toerany ity natokana ho an'ny vakodrazana zany hoe sarosarotra ihany zany nentina mampafantatra anazy raha tsy manana hoe le olona ao mihitsy no mandeha mihitsy ianao zany manao action amina manao hetsika na ohatranay zao amin'ny resaka vakodrazana efa manana projet homanina koa entina ampahafantarana an'le izy eo an-dalam-pandinihana an'izay zany zay mamolavolan'izay fa azo atao hoe marefo be ny vakodrazana any ka lasa hoe lasa tsy maintsy hivoatra sy hivoana ihany le tena mahavakodrazana anazy satria raha mandinika zao a raha mahita zao lainko raha misy mpanao vakodrazana manao vakodrazana efa manomboka mampiasa instrument tsy tokony hanaovana vakodrazana ntsony mihitsiny satria tsinona zay satria le tsena tsinona efa lasa betsaka koa le tsy tokony hovakodrazana ho forsena tsy maintsy ho vakodrazana zaiko raha azo nylaingo le izy de rehefa tsatran'izay zany le tena manomy fototra am'le vakodrazana de tsy afaka mipotra ianao fa lasa olona le marché de mila hoe mitady sehatra hafa indray zany a de lasa tsy maintsy hoe hivoana satria raha vakodrazana zany taloha raha zay 25 taona nanaovako vakodrazana zany tsy mbola nahita mpanao vakodrazana hoe mitendry va instrument hafa akoatrany aponga be sy langorona sy accordion zay zany tena hitako ny tantony taloha de avy eo vo lasa nisy mitsoka trompety de ny anitatra ny anitatra de lasa misy mampiasa zavatra mavesatra ny tsara lasa vakodrazana moderna zay mahafe azy atao ahoana fa efa maro ny fanatontoloana izay ataontsika hoe misy mivoana misy amina fivoarana amirariny sy nitsiny amin'izao fotoana izao a de tsy hita be ihany izy ity fa de samy manana miezaka ny anana ny anitra ho azy avokoa ny mpanakanto tsirairay avy hofantaritsika ny fandaharam-potoanan' zareo a sy ny mety hoe vinavinana asa sy mety zavatra mbola tsy voaresaka mihitsy a ao arinandray ty reto Avea de suchiul la la la, ia la bani.
fagia. Fitzarra no lumbeiro na sabaquina luz.
Amaraparana ny fandaharantsika nazana izany dia tsy azontsika hodisita ny fahatongavan'ny Mima eto amin'ny plateau eto amin'izao fotoana izao an, sady mihira hono izy an, no mandihy, no mitendry, mety mbola misy hafa ihany koa tsy voalazako an, fa arahabaintsika izy tonga soa tanatin'ny fandaharana. Misaotra betsaka tompoko. Salama tsara. Miarahaba anareo tompon'ny fandaharana. Ie, efa ato anatin'ny fandaharana tokoa ianareo amin'izao an, ianareo no vahininay amin'ity harivariva ity an, anatin'ny famaraparana ny resadresaka ihany koa e. I Mima, aleo Mima mihitsy ny ataoko mampahafantatra ny tenany hoe iza tsara raha tany am-piandohana mampahafantatra ny Tina sy Joly an, dia aleo izy no hamarana azy. Ia, i Mima dia zanaka Bakomanga lahevo. Dia Mima sady mandihy, mihira, mitendry, mpanao hatsikana. Mpanao hatsikana, sao dia asiana hatsikana kely aloha. Asiana hatsikana kely. Mahamenatra beko. Ia, anaty fonon-teny ihany izay Mima. Fa manao ahoana ny ataontsika hoe fiarahanareo ireo ao anatin'ilay hoe romanga mandimby? Mahafinaritra. Ny fiarahana mahafinaritra. Ny tena koa moa zokizok'olona amin'zareo dia tsy maintsy manaraka an'izay revin'ireo taloha. Ao anatin'ilay hoe fiarahanareo izay manao ahoana ny ambiance rehefa hoe anatina répétition na anatina tsy haiko famerenana, anatina fampisehoana? Ilay anatin'ilay famerenana samana ny toetrany izay. Misy masika be amin'ireo. Sady mitodika any amin'ny Joly ihany. Dia za moa kidaladala indrindra amin'izareo e. Za izany ilay tsy dia matotra ny tiambarana. Fantatro izany. Ka mpanao hatsika anako. Ie, dia misy tezitra be ry zareo, dia misy izany faravava izay koa masika be, kidaladala be izay koa izy. Dia mba misy onjany eo ny arahako. Ny konterera an'izay mantsy ity. Eo firmena tayo izany nareo aloha rehefa mandeha ihany resaka e. Fivitsika. Zanaky Bakomanga. Dimena tany izay. Enina. Ao anatin'ny tarika daholo. Anatin'ny firy. Ilay ao anatin'ny tarika inona ny anontanianao? Ilay ao anatin'ity tarika ity. Tarika ity. Anankitelo izao izay aloha hatreto. Anankitelo. Dia eny ary hamaraparana ny resadresaka maro ihany izay fantatro izay an, mandeha ihany ny vazovazontsika ihany koa moa izany e. Ny resaka matotra ihany koa tsy azo vazovaziana koa nefa etsy andanin'izay fa misy tsara ho fantatra ao. Ny fandaharam-potoana anareo no tena andrasa maro ihany koa hoe aiza no ahitana an'izany romanga mandimby izany ankoatra ny eto amin'ny fandaharana? Zavatra ny ahitananay aorianan'ny andro any, anao misy seho ataonay eo amin'ny CGM Analakely, eo amin'ny CGM Analakely, amin'ny 25 ny volana oktobra, amin'ny 5 tsy misy fidimpidirana fa miditra amin'izao. Dia anisan'ny anankiray nataonay tanjona anankiray ilay izy hoe anao ny hirany Bakomanga, ilay hoe romanga mandimby mihira Bakomanga. Izany hoe mazava be izany an, hira rehetra nataon'ny Bakomanga no ataonay ao anatiny. Hommage mihitsy izany. Ilay hoe hommage ilay izy izany azo atao hoe zavatra ngeda be satria tsy tokony izay rery ny anao an'ilay hommage kosa angano mara hommage satria be dia be ny olona te ny olona niara-miasa tamin'ny Bakomanga te anjay andrara amin'ilay hommage. Dia anisany hoe ataonay fofony ilay izy, tsy haiko raha sakafo dia ohatra ny hoe entrée. Fa ilay tena hoe hommage izany an, eo an-dalam-pandinihana an'izay izay mety ho 2024 ilay izy fa mbola mila volavolaina. Volavolaina kely. Dia miteny eto indray izay rehefa tena hoe ilay tena hommage fa ohatra ny hoe mba fanokafana. Hatramin'izay hoe telo taona nalasana izay izany dia karazany hoe fialantsoana ilay izy raha ho anay, sy fangatahan-tsotra aminy ihany koa raha ohatra ka hoe raharaha-pomba malagasy. Aza matahotra fa ataonay manitry malaolao mihitsy io. Ampiakarikena aloha ilay micro. Ie, aza matahotra ianareo fa ataonay manitry malaolao mihitsy io.
Iye ne aje de manaten zay zany amin'ny faraky amby roapolo ny volana oktobra ao amin'ny CGM Analakely a miaraka ataoko hoe miaraka amin'ny Bakomanga sy ny taranany ao anatin'izay hetsika sy atao hoe fahatsiarovana no sady fanokafana ihany koa araka ny nazaina teo a afatra no amaranantsika tanteraka ny fandaharana ary raha misy ny afatra avy aminareo. Misy hafatra kely zany. Ho anareo le hoe mpakafy a, ny tarika Bakomanga vako-drazana, de ireto zany hoe ro manga mandimby. De ny vako-drazana mbola misy foana aloha hatreto a, fa zay zany ohatrany hoe tsy mai- manao an'ity ro manga mandimby ity, de miangavy ianareo a mba ho tonga zany a hijery anay amin'io 21 oktobra io. Fa mahafinaritra ny fiarahana amin'io. Ny afatra teneniko indray angambany, tsy angambany moa fa tena izay mihitsy. Ankafizo ny kanto gasy, tena tsara ny gasy. Tsy misy ankoatran'izay zatra tiako tena zay zatra tiako apetraka mihitsy. Ankafizo ny gasy, atsika io gasy io. Ankafizo. Marina izany. Ianao ny afarako hoe eo tsika mahita anazy. Eny ary samy miara-mahita eny isika, mirarosoa anareo indrindra ary mankasitraka ny vahinta tanatin'ny fandarana androany. De mankasitraka ny tany an-tokantrano ihany koa niaraka tamintsika teto hatramin'ny farany a, faranantsika amin'ny hira anankiray ity fandarana ity, de hiaraka hikopakopa tanana ny an-tokantrano izay ho fanaovam-beloma mandrapitafa indray a amin'ny heriny anivo toy izao. Beloma daholo. Beloma reo. Sadie, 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 anifiti, sadie.
vazy vazy.